Any ambanimbanivohitra no ano misy ny tanànanay Any ambanimbanivohitra no ano misy ny akamanay Any ko ny dadanay e, any ko ny neninay Any ko ny zokinay e, any ko ny zandrinay. Isika Malagasy moa dia miompy akoho, gasy io na vahiny, nefa ny ho resahantsika eto dia ny akoho gasy. Izy ireo moa dia avela hihenjy sy hitsindroka eny rehetra eny ny atoandro, ary ny hariva dia atao ambany fatana ao an-dakozia na anaty sobika na avela eny ambony hazo eny fotsiny. Mitombo tokoa ny akoho nefa ela vao manatody, fito na valo volana any ho any. Ary raha te hivarotra, any amin'ny fahadimy volana vao azo amidy. Mahavonjy antsika amin'ny andro sarotra ny akoho, ohatra, raha misy tsy salama na miteraka na manam-bahiny dia mamono akoho ary raha misy ilana vola dia mivarotra. Koa raha izany aza no ilana azy, andao re hahatsarana bebe kokoa ny fiompiana azy. Anamboarana trano tsotsotra izy hitoerany rehefa atoandro ary fefena mba tsy handeha lavitra hiarovana azy amin'ny aretina. Fahanana amin'ny sakafo tsy lafo ary mora hita eo an-tanàna. Isika angambany dia samy mahafantatra ny atao hoe anam-patsa. Hita eny rehetra eny. Dia ilay anana fanao fangaron-doaka. Nefa ny hany tsy fantatsika angamba dia ny voany. Dia sakafo tena mahatsara fitombon'ny akoho. Dia ahoana ary moa ny fomba fikarakarana sy fampiasana azy? Rehefa ilay antitra misy voniny menamena iny ny anam-patsa dia tapahana iny laingony menamena iny, angonina anaty harona plastika, fotsorina iny laingony iny, dia ahely eo ambony sachet mba ho maina. Ary rehefa maina, kapohana hitsana ny voany. Alaina ireo voa ireo ary sivanina mba ho afaka ny potika ravina sy taho dia andrahoina eo amin'ny atsasak'adiny. Tsihifina dia hamainina indray avy eo ary azo ampiasaina avy hatrany. Ny ambiny kosa dia azo tehirizina tsara. Rehefa vonona ary ny vonana patsa, raha sakafo folo kilao no tiana atao dia maka apombom-bary malemy roa kilao, apombo katsaka enina kilao ary vonana patsa roa kilao. Afangaro tsara ireo dia omena ny akoho. Ka 80 grama isaky ny akoho kely no omena. Ampitomboina tsikelikely ny fatrany arakaraky ny fitombony ny akoho. Toy izao ary ny vokatra azo. Haingana tsara ny fitombony. Lehibe ny akoho nomena ilay voananam-patsa. Vao roa volana sy tapany izy dia efa iray kilao sy 900 grama, nefa raha navela hihenjy dia 396 grama fotsiny. Noho izany, afaka roa volana sy tapany izy dia azo amidy tsara amin'ny vidiny mahafa-po. Vetivety izany dia mihodina ny vola. Miandry fotoana kely fotsiny dia afaka natody ny akoho. Tsy lafo ireo sakafo nomena azy ireo satria. Raha mividy apombom-bary 450 ariary ny kilao, apombo katsaka 550 ariary ary ny voanana patsa, raha manakarama olona haka azy dia eo amin'ny 35 ariary ny masonkarena. Ny saribao mahamasaka io voa iray kilao io dia ariary 100. Ny totalin'ny sakafo lany izany dia 1135 ariary nefa ny vidin'ny akoho iray kilao eo amin'ny 6000 ariary. Noho izany ny tombom-barotra azo amin'ny akoho iray kilao dia 4875 ariary satria 6000 ariary nanesorana 135 ariary. Noho izany, vetivety dia lehibe ny akoho. Vaventy nefa mbola tanora. Mihodina haingana ny vola, misy tombom-barotra azo. Mety atao asa mahavelona tsara ny fiompiana akoho gasy raha toa ka omena sakafo ara-dalàna asiana voan'anam-paty. Ny akoho gasy dia fiompiana haingana. Eo amin'ny sivy volana eo izy izany raha ohatra ka avela hihenjy. Fa raha fefena sy amena sakafo dia mihena io fe-potoana io. Ka raha hiompy akoho ihany re tsy aleo ve atao manara-penitra amin'ny sakafo tsotra, mora sady hita eto an-toerana, indrindra io anapa- io voan'anapatsa io. Raha mila fanazavana fanampiny dia afaka manantona eto amin'ny DRZV Ampandrianomby Antananarivo na miantso ny laharana an-taroby misoratra manaraka izao. Any ambanimbany vohitra no ano misy ny tanànanay Any ambanimbany vohitra no ano misy ny akamanay Any ko ny dadanay e, any ko ny neninay Any ko ny zokinay e, any ko ny zandrinay.